ranomasina, ny tora-pasika, ny maki, ny baobab sy ny maro samihafa izay mampiavaka an'i Madagasikara. Anisan'ny firenena manankarena ara-zavaboary eran-tany Madagasikara ary manintona vahiny maro izy nefa tsy mandroso ny fizahantany eo aminy. Miarahaba e! Cédric no anarako ary hiresaka aminareo ny fizahantany antoky ny fampandrosoana aho. Sehitra iray anisan'ny mampidi-bola vahiny betsaka indrindra ny fizahantany. Mampiakatra ny harin-karena faobe izy ary asa maro no mivelona aminy. Mbola maro anefa ireo sakana tsy mampiroborobo azy ity satria dia 40% ihany no voatrandraka eto amintsika. Eo ihany koa ny tsy fahampian'ny fotodrafitrasa manaraka ny fenitra iraisam-pirenena, ny faharatsian'ny lalana ary ny mbola tsy fananan'ireo faritra sasany seranam-piaramanidina. Tsy lazaina intsony ny tsy fahandriampahalemana izay nisesisesy tato ato izay, ny loto ary koa ny valanaretina. Noho izany, mila ezaka goavana ny fizahantany. Ireto avy ary misy vahaolana mety hanampy hampitombo ireo mpizahantany. Voalohany, ampiakarina ny lentan'ireo mpisehatra rehetra amin'ny alalan'ny fampitomboana ireo sekoly mampianatra momba ity lalam-piofanana ity. Faharoa, manorina fotodrafitrasa manaraka ny fivoarana. Fahatelo, arenina ny kaompania Air Madagascar amin'ny alalan'ny drafitra maty paika na ny business plan. Fahefatra, ampiroboroboana ny fisokafan'ny lanitra malagasy na ny open sky hisian'ny fifaninanana sy mba hanamora ny saram-piaramanidina. Fahadimy, omena sehatra ireo tanora manana vinana matotra amin'ny alalan'ny tetikasa fihariana. Fahenina, Amboarina ny seranam-piaramanidina amin'ireo faritra stratejika mba hahafahany mandray mpitsidika mandavantaona, ohatra fotsiny izao ao Ranohira. Fahafito, ampahafantarina izao tontolo izao Madagasikara amin'ny alalan'ny serasera maty paika. Fahavalo, hatsaraina ny fifandraisana eo amin'ny mpandraharaha tsy miankina sy ny fanjakana hanatsarana ny sidina anatiny. Fahasivy, hamoraina ny fandraharahana eto Madagasikara. Fahafolo, mametraka. Toe-tsaina hafa isika dia ny toe-tsaina tia fandrosoana. Ndao ary hifanome tanana isika rehetra hampiroborobo ny fizahantany. Izao, ianao, isika, hiara-hientana ity sy hankamamy ny tanintsika. Manasa anao ary mba hanova ny zava-misy mba ho fanohitry ny fandrosoana maharitra ny fizahantany ary zotra tsy azo ihodivirana i Madagasikara.